Atolotra ho antsika mandritra ity herinandro ity ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. 32 desambra. Nosoratan'i. Lay Rakotoarisoa. Holalaovin'i Talenta, Miora, miaraka amin'i. Daniel, Lay Rakotoarisoa, Tahina Nantenaina ary Axiel. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Axiel. 32 desambra. Anio no andro fahatelo. Hono hoa, hay isika misakafo fa toa betsaka ihany ireto hotely mivezinezy ireto an! Ao amin'izay tsara indrindra akia Malala atao a! Hay! Tsy aleo atsy amin'itsy menamena itsy? Eny tokoa a! Aleo ao ry Fidy a! Andraso ary fa ajanoko eto ny fiara e! Ary, ndry! Fa maninona hoa i Benja no tsy miteny mihitsy e? Hum, kamo aho letsy a! Sady reraka zany ny ramako. Ohatra. Efa hikalina isika izao fa mba mitsikitsikia amin'izay moa e! Ndao ary fa efa manenjika Ramaria. Etsy amin'ny tsisy olona etsy akia ry Mirana alefa io malalaka a! Sady eo tsara be koa. Petrapetraha daholo e! Ny ahy lesy ity efa voasoratra ity sady ny komandiko a! Mba malaky izy izany. Andray. Tena nangariany fotsiny aho marina dia nitodika any izy. Fa maninona ary izy ity e? Kanefa toa Aa ka! Ohatran'ny masiaka be raha izao paoziny izao. Ie, efa vita daholo ireto fa ndraso antsoina amin'izay ilay mpandray e! Garçon! Efa vita ireto fa mba afaka alaina ve azafady e? Misaotra dia mba kitakitano kely ry se fa efa tena refona mafy mihitsy ireto namako ireto azafady a! Misaotra indrindra e! Fa tena tanana be kay le Fianarantsoa a! Sady mahafinaritra be no sariaka be daholo ny mponina aty. Fa ohatran'ny misotro toaka daholo, bidoroka be e! Aza mampime re a! Oay! Efa iny sahady ny commande-tsika kay! Speed kosa izy izany ko! Ataovy eto ry se dia mankasitraka. Mazotoa daholo an! Mazotoa ô! Io. Eh! Sady mihinana ihany isika no miresaka an! Maika any hamonjy tanàna moa isika teo dia tsy nisy fotoana nanaovana présentation firy fa aleo atomboko avy hatrany e! Iza intsony koa moa no ampifankafantarina eo afa-tsy izy roa e! Oadray! Hay tokoa moa! Izy letsy no mirana ry Benja a! Cousine-n'i Onja. Ilay efa nolazaiko tamin'lah hoe mianatra any amin'ny hotely ambanivohitra ry zareo e! Dia izy kosa no Benja ry Mirana a! Ny rainy no tompon'ny orinasa Esako, kanefa tsy mety atao lehibe izy fa sady mbola mianatra koa manko e! Dia izaho no taleny. Tena mpinamana be izay rolahy a! Fa notezaiko mantsy izy hatramin'ny mbola kely. Izay kely mihitsy moa izany no mpinamana e! Izany? Dia faly mahafantatra an'i Benja aho izany e! Humm, torak'izay. Tsy rototra akory izy marina. Manan'olana angamba io tovolahy io. Sa ve diso aho fa efa manambady izy fa tsy tovolahy a? Miondrika sy mivavaka ao amin'ny finday ao foana ny ataony hatrizay nahitako azy teo. Mivavaka be an! Zao anie le efa nolazaiko fony mbola tsy nanainga tsika hoe sao hanelingelina ny fahasambaranareo ity fotsiny ah! Tsy olana lesy zany ry zandry fa ataovy izay reven'lah. Ankafizinay foana izay mihaingo eo. Any e! Ie! Fa tena mahafinaritra sy sariaka be ne io Benjo io ry Mirana fa zany hoe mbola manan'olana fotsiny e! Sao ndry gaga? Efa fantatro ka! Fa raha tsy madiso, le hoe Benja ve zany avy amin'ny hoe Benjamin ve? Eny tompoko ô! Ee, aoka izay fa ny hanina aloha hanina e! Mbola lavidavitra ny lalana an! Moa koa mety ho sarotrarotra ny mbola hijanonantsika any aloha any fa efa mandroso miha-alina ny andro an! Dia tena tsy manana eritreritra mihitsy hoe misy manara-maso moa izany ity bandy zanaka minisitra ity an! Jereo ny adala ary tsy mitsikitsiky ery misotro an'i Labiera. Te ho voa roa tahaka ny sarom-bilany ialahy androany ka aleo tsy tohizana. Amin'io dia ny adala irery kay no misolatsolana mankaty fa tsy mba nisy namana akory. Hein! Vao mainka mahatsara zavatra izao rangaha. Fa ny tsy fantatro dia hoe iza amin'ireo fiara anankiroa milahatra ireo moa izany izao ny an'ny adala ity e? Toa mitovy hatramin'ny lokony mihitsy moa ko! Ary mba aiza koa ary Beloha teo e? Hety e! Lozan'ny takaka manadala vehivavy ry kay! Aleo antsoina amin'ny telephone fa tsy tsy mila mi-composer numéro intsony aho fa efa eto amin'ny liste d'appel eto ny anaran'i lery. Oui boss. Fa inona le ty io ataon'lah io ah? Tena azafady boss ah. I Pipino ny elan'lah teto amiko fa tsy i Kôtsipa akory. Miandry baiko. Arao maso tsara lesy io bandy io fa ho votsotra eo ange e! Sady mitovy be le tomobile roa an-tokotany eo ka sao olona hafa indray no pitehan'ny afo eo. Calme ianao boss fa efa netideko tsara io ah! Le 32 12 nen'i lery fa tsy le 30 12. Hein! Na dia izany laharana fiara izany ary ve lty tsy hafahafa? Jereo fa samy TBR. Dia na ny lokony ange jereo e! Mitovy tsisy valaka. Fa ahoana koa ary izany e? Aleo fa ho eny aminao eny vetivety aho. Ary nankaiza tampoka lery teo? Eny tokoa. Tena lasa le tiany e! Dia ahoana izany? Tsy mila miandry ela intsony tsika fa tonga dia lasa izao ry boss a! Fa misy inona e? Mba jereo ange e! Jereo fa efa tsy eo intsony le 30 12, efa le 32 12 sisa no tavela io. Ary efa lasa koa le mpifankatia anankiefatra teo. Tena milay izany ry Beloha a! Malalaka ny lalana. Mazava ho azy fa lery irery izany sisa no ao anatin'io fiara io, izy irery moa izany sisa e! Ka tsy tokony hanana be tsony koa anie tsika fa mety efa hanainga tsy ho ela io e! Mihazakazaka ialahy dia mamelona fiara. Azon'lah? Arahan'ny lisany io fa efa miandry eo aloha ny soldat. Za kosa avy dia hanitsy dia tsy any an-toby vaovao fa any an-toby taloha no entina rehefa tratra. Mifampiantso eo ihany dia manome toromarika e! Zay dia aza adinoina ny mametaka an'ilay camera amin'ny sisiny efatra ahitako an'izay tokony atao. Zay a! Ok boss! Matsiro be le sakafo Fianarantsoa an! Eny oa, tena mafilotra mihitsy loha e! Satry foana hiletra kanefa ny kibony tsy onona. Fa anisan'ilay rangahy solomaso mainty teo iny hoa tsikaritro nijerijery sy nanara-maso antsika izany e! Izany an! Sa nareo tsy nandinika an'izany? Za aloha tsy nahita e! I Onja no tsy fantatro ka! Le teo ampitam-badika ve izany lazain'i Mirana izany? Ie, le tao indrindra! Tazako toa nanipinipy maso sy nanatsiparitra fijery matetika tany amintsika tokoa aloha iny rangahy iny teo e! Dia midika inona anefa ka? Manana zavatra hafa ka! Mety le bandy be zesta kely nisotro labiera teo akaikintsika re no dinihany tsara e! Mety ho izay tokoa an! Fa atao tsy henoheno mihitsy hoa Benja ao aoriana ao e! Mahita ny adalan'ireto manam-pahaizana ireto ato amin'ny Facebook ato hoa za dia tena zendana tanteraka e! Zay izy vao hitako sy reko homehy. Mba zarao lesy iarahana mikakakaka e! Ka henoy tsara anie e! Hum. Fanambarana avy amin'ny NASA. Hiavaka tsy toy ny niainana hatrizay ny amin'ity taona ity satria tsy ho 31 décembre intsony no hamaranana ny taona na ny faran'ny taona fa miroso ho 30 décembre. Oadray! Humm. Ny antony dia voakajy fa miha-mihena efatra minitra latsaka kely na 240 segondra ny andro iray ao anatin'ny iray andro fa tsy mahafeno 24 ora toy ny teo aloha, koa natao izao fanambarana izao ary efa ofisialy. Fa ny trente décembre zao no ankalazana ny fetin'ny réveillon fa tsy ny trente et décembre tsony. Tena marina ve zany e? Fake news zany zandry fa tsy mitombina a. Jereo tsara aloha ilay page namoaka an'ilay izy sao fako ko. Jereo fa pejy isan'ny malaza sy tsy mandainga mihitsy ity manao publication ity e. Eo eto pazako maso kely. Humm! Ohatran'ny tsy misy manao haha tokoa anie ato ry Fidy fa ho ao daholo e! Zay no mbola mavoa an'le gasy zay mimino foana zay. Zavatra tsy ary nisy hatrizay hoe de ho tanteraka e! Ary zany naza zany ange ka resaka satelita no tena imasoana e! Ka zay ny voasoratra ato io ko! Eh mbola lava be ary io lahatsoratra io fa kamo ah! Ary zao ataonao zao zany manaotao foana sa maninona? Fa za maninona ka? De tapaka ve ny tenda raha tsy misotro an'ireny poziny ireny e? Efa nalaiko daholo le teo fa hoe hitondra automobile kanefa dia mbola mividy antsokosoko ihany. Inona daholo izany e? Fa ireo tavoahangy nalabery ambaninao ireo rangaha ty a! Ohatray, fa ahoana koa reto? Hum. Modia foana fanina e! Tena marina mafy raha mba fantatro ireo e! Le sakaosiko koa ange ka tsy ato e! Sao mba any aloha na any aoriana any? Ataoko inona ny sakaosinao e? Oay le ty e! Ary nankaiza ny sac-ko le aza? Fa inona koa ary ny mahazo anareo reto e! Ny ahy zao aty amiko ity ny poketrako. Ka ny poketranao nentinao tamin'ilay nisakafo teo ko! Ok aloha ange e! Humm! Tena tsy tomobiliko ity ka! Fa tsy fiarantsika ahoana koa ry Fidy a! Marina e! Aza mirediredy eo an! Ka zaho reo e! Volant jereo! Tsy izy ity papier ity! Dia ahoana izany? Fa maninona no ajanonao e? Fa ho aiza tonton Fidy? Voa daholo anie nareo dia avia e! Fa misy inona e? Ndao ry reto hivoaka fa efa hivaha angamba iny rangahy iny a! Fa ahoana ry ty e? Jereo e! Jereo fa tsy fiara le nentintsika teo ito, ny laharana iny an, dia trente douze fa tsy trente deux douze. Jereo tsara an! Jereo tsara anefa fa trente deux douze TBR io. Humm eny tokoa! Kanefa anie dia tena mitovy tsy misy valaka e! Hita hoa! Trente douze sy trente deux douze. Misy zavatra takatro kely nefa ohatran'ny mahalasa saina ihany an! Lazao e! Ka raha ny fandinihako dia trente décembre izany trente douze izany. Dia ilay trente deux douze ka? Mazava ho azy izany fa trente deux décembre. Dia inona ny dikan'izany dia inona ny ifandraisany ka an? Ok aloha e! Fa misy inona indray ka? Misy témoin hafahafa io dia misy soratra hoe turbo, dia nefa mivadika avy any aoriana mitodika mankaty aloha indray ny fanoratra azy? Mahagaga tokoa. Hafahafa ka! Andraso indray hoe! Ary ataon'i Laina lty ireny tavoahangy ireny e! Ahirato tsara ny maso fa tsy labiera gasy io e! Eny lety e! Sady soratra hafahafa be! Inona izany? Ovni extraterrestre beer. Misy zavatra tsy milamina fa ndao aloha hiditra ao anaty automobile e! Natolotra antsika teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. 32 desambra. Nosoratan'i. Lay Rakotoarisoa. Nolalaovin'i Talenta, Miora, niaraka tamin'i. Daniel, Lay Rakotoarisoa, Tahina Nantenaina ary Axiel. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanantontosa. Axiel. 32 desambra. Mbola hitohy.